Raha izay ny fitsanana mazava ho azy fa dia manao tatitra ny zavan-tranga-tany ireo lehibe ny délégation ka ireo sy ireo mpitantana tompon'andraikitra zany no resantsika voalohany ary ny resaka ny fanaovana tamin'ny mpanazatra nasionaly izany Andriamatoa Boto Gilbert izy moa dia nilaza fa ny Rosianina tena enzana ho antsika malagasy fa ny ankoatr'ireo kosa dia azozaina fa dia vitantsika malagasy tsara ny naresy ireo mpikatroka nandritra ity fiadina ny tompony tompon-daka eran-tany tany Italia ity. Naikoatra zany dia afa-po tanteraka satria ny rahantsika nahita mivokatra fa mitondra médaille sivy raha mitondra kambotan 720 médaille sivy zay médaille d'or ny anankiroa dia médaille d'argent roa ary bronze ny 5 mafy dia mafy mihitsy ny ady tany fa zany hoe efa nanomana efa elitsika dia nahazo mivokatra tsara ihany koa zany. Saika tonga teo amin'ny dingana ambonimbony daolina izy inona ny zavatra niseho tsy nahatonga antsika tany amin'ny final? Ny tena marina moa zany dia tsika zany miady amin'ny firenena matanjaka tena raha tsy tena fa tena mandeha 3-0 foana zany ny ankizy dia tsy maintsy arindry zareo foana zany dia amin'ilay juge arbitre sy ny letsarera zany nanao ezaka izay mba hahatonga ny ankizy ho tafakatra tany amin'ny phase finale daholo nefa eo ilay arbitrage zany dia tsy azo itifiranay mihitsy satria sarotra be ilay izy dia izao mivokatra farany mihitsy zany. Manahoana nefa mifahitanao ny lafiny teknika raha par rapport amin'ireo le combattant ivelan'ireo tsika? Raha eo amin'ny resaka teknika zany tsika zany tena fahita mihitsy hoe niakatra ambony be ny teknika tsika na ny pays Madagasikara zany manomboka eto zao dia fantatra amin'ny lafiny rehetrarehetra satria tena eo zany fa afakaran'ilay avy teknika atsika dia betsaka koa nefa firenena matanjaka efa manomboka matahotra atsika manomboka eto zany. Ny teo amin'ny quart de marina ma teo amin'ny quart de final no raraka fa niady aloha mafy fa eo amin'ny arbitre kely eo amin'ny tany amin'ny 18 secondes zany nivoaka tamin'ilay tatami kely ny pied droite dia teo nanariana atsika hoe vantarika 3-0 dia navadiny teo any zany izy dia teo naisy atsika. Manahoana nefa ny lafiny teknika fahitanao an'ilay ady amin'ny ankapobeny? Ty zany tena tsy naresantsika izy fa resaka discipline na iny ty lalàna kely zany no navoatsika kely hoe vokan'ilay sortie kely le tatami dia teo no nanararotany anazy dia